Adventist World Radio, The Voice of Hope, Radio Feony Fanantenana na ny AWR. Mandeha any dada miasa mitady vola fa tsy nitanin'andro fotsiny eto ho ny zanany. Inona moa anaka no mba ho vitako amin'ity izay efa antitra mikisaka ity a? Mangataka ka ireny izao misy olona efa antitra be ohatranao mangataka dia mahazo vola isan'andro. Dia nateri ny zanany teo amin'ny toerana be mpandalo dadabe mba hangataka. Indreny ankizy maromaro no tamy andalo eo. Natsotra ny dadabe ny tanany roa narosy ny tsena ireto ankizy mpianatra ny tanany sady hoy izy, mba omeo 20 ariary dadabe rankizy a. Tsy misy 20 ariary izany aty aminay ry dadabe fa ariary zato daholo a. Hoy reto ankizy namaly sady nanohy ny diny. Misy isika manao toetra tsy zaka amin'ireny olona efa antitra ireny. Tsy voatery hitovy amin'nanjoan'ny dadabe fa mety ho amin'ny fomba hafa no anehontsika an'izany. Tsarovy fa mbola andalo amin'izany fahanterana izany na iza na ianao koa, aoka mba samy isaina sy aneho toetra tsara amin'ireny efa zoky olona ireny. Ao amin'ny tenin'Andriamanitra dia misy teny fikasana mampahery ho an'ny olona izay manaja ray aman-dreny. Eksôdosy 20:12. Manajany irainao sy ny reninao mba ho maro andro ianao ao amin'ny tany izay omeny Jehovah Andriamanitra aho ho anao. Groupe La Voix des Archanges. Isanakatina no anatranarina tonona ny mety arana ny marina fisany matity ny ray aman-dreny itsinjony tiny ombeny ombeny mianatrombeny tsy maintsy lalaina Isanakatina no anatranarina tonona ny mety arana ny marina fisany matity ny ray aman-dreny itsinjony tiny ombeny ombeny mianatrombeny tsy maintsy lalaina rehetra indray
tononona manokana amin'izany ny ankizy satria hiaraka ao anatin'ny fotoana fo isika. Sao dia mbola misy ankizy taraika ny an-tokotany ihany any ambadika any, andeha tsy hoengana sao tsy maheno tantara izay alefa eto. Amin'ny fomba maro ny ankizy a no azo atao mba hahatonga antsika ho be fitiavana sy mahay manaja. Mikasika izay indrindra no lesona anio. Miaino tsara. Ny fanajana. Tantara no soratany anitra ny Irina Rivony, andrenesanao ny mpanoratra Zoanitra, Fanjaniaina ary Samy. Finna mahavarinanao eto ry anatoy a. Ny ankizy ary ambadika ary faly ery miara amin'nylalao baolina daholo. Jinefa ity mipetraka rery aty amin'ny mangina ambadika ny trano aty. Mba maka saina kely aho aloha ry Elio a. Zaho mahatonga mipetraka vetivety eto aloha. Mieritreritra an'ilay fitrangatsanganana amin'ny faran'ny herinandro zao ny tena. Ay ve! Mbola amin'ny faran'ny herinandro ange zany ry anatoy e. Androany vo manomboka ny herinandro. Fa hono ary Elio, andeha ve dadanareo sy mamanareo? Ie, andeha zareo. Ka tsy maintsy mitondra ray aman-dreny nge hoy madama amin'io fitsangatsanganana io e. Satria sady mitsangatsangana no misy fivorenin'ny ray aman-dreny ihany koa. Elio a, mba misy zavatra teneniko aminao ty. Hoe ahoana ry anatoy? Mivavao any dada sy neninay mba andeha izy amin'io fitsangatsanganana io. Zareo mantso milaza fa tena miasa be foana, de sao de miteny hoe tsy afaka andray. Ka efa niteny tamin'ny dadanareo sy mamanareo nga alohandry hoe rehefa mitsangatsangana de tsy maintsy miaraka amin'nyray aman-driny. Rehefa mirava rehefa veo a de teny amin'zareo ka. Ny anay efa niteneniko aloha dadanay sy mamanay. De ahoana fomba nitenenanao tamin-dry zareo? Zany koa ve de sarotra e. Ho fotsiny aho hoe hitsangatsangana ny ao am-pianaranay amin'ny faran'ny herinandro ry dada sy mama, de tsy maintsy mandeha any nareo mivady na tianareo na tsy tianareo satria ny mpampianatra mihitsy no nyteny an'izany. De ohatra n'izany ve ny fomba fiteninao tamin'ny dada sy neninareo? De nanaiky andeha ve zareo? Ka zany no izyko fa maninona nefa zany e. Tsy mbola niteny ny valiny aloha dada sy mama hoe andeha na tsy andeha fa efa niteny aloha de zay. Tsy rarahako zay tiany io, na andeha izy na omena trany aho fa tsy misy ray aman-dreny. Andao ary ianao hiaraka amiko rehefa mirava de miaraka makany an-tranonay aloha tsika da, de ateriko ianao rehefa avy eo. Eny ary e. Efa ato zay ry dada sy neny a. Ay, misy vahiny ato amintsika izany a. Manahoana ry tovolahy kely mahafinaritra? Manahoana neny a. Elio ny anarany, mpiara-mianatra amiko izy. Ay, faly mahafantatra ny Elio. Tonga soa mahatsara ty an-tranonay ianao. Ty misy mofo netiko anareo. Hoano aloha iny a fa mbola karakara sakafo kely a. Misaotra tompoko, misaotra fa tena tianay neny. Misaotra tompoko, Elio a, ary seto tsy misaotra. Ie, misaotra zany e. Ataovy hoe misaotra tompoko. Misaotra tompoko. Ay, zany foana ve no mahazatra anareo? Samy atao trano ve de mifampiafahafa ohatra izany? Sady mandany fotoana be.
tsy mifampiafahafa izany rely eo fa mariky ny fanajana rehefa misy olona manome zavatra anao izany a indrindra fandray aman-dreny nga dia tsy maintsy misaotra foana izany nefa manome zavatra ho an'ny zanaka ne ny tokony ho ataon'ny ray aman-dreny e aiza veko isaky mihetsika ve misaotra tompoko azafady tompoko lasa tompoko na tompoko tompoko mendrika no ajaina ny olona rehetra indrindra fa ny ray aman-dreny hoy data sy neninaiko sady jesosy mihitsy ane ny teny an'izany ao amin'ny didi folo ao amin'ny baiboly e ay iana toy sy ely eo a ahoana tompoko ho avy izay neny a efa vonona ny sakafo e aleo misakafo aty aminay ianao ry ely eo androany atoandro a fa aleo antsona aloha neninareo dia tenenina hoe aty ianao sao dia mieritreritra izy hoe aiza ianao aka manahira an'izany fa aza miantso hoantso izany tsy ho fata nyve hoe aty aminamako aho matotsy mody any an-tranonay e izany ve dia tsy ho fatany tsy mety izany ndre leo a tokony ary tsy maintsy fantatry ny ray aman-dreny ny lalana rehetra alehan'ny zanany mitaintaina izay ray aman-dreny hoe nakaizinareo raha tsy miteny sady mariky nyfifanajana ao an-trano re izany mila miteny izay toerana andehanana alohan'ny voahana ny trano ny olona rehetra eny fa na dia ny olon-dehibe aza a dia tokony miteny amin'ny zanaka izay toerana aleha hitany ely eo izany ilaina foana nyfanajana samy ao an-trano aza ay tena gaga mihitsy ah ohatrany tsara ihany aloha ilay izy ely eo a omeo anena ny karne de correspondance anao de jeren'ny telefona ny datanareo sy neninareo de izy no miteny hoe aty ianao misakafo androany atoandro sa ahoana neny ie mety mihitsy izay ka izay mihitsy ange sika ho atoko teo e diary le izy elio a elio ahoana tompoko tena faly mihitsy a fa lasa niova be ianao a lasa iendry mahay manaja olona tsy misy ohatra izany mivavaka misaotra an'i jesosy alohan'ny sakafo andray rehefa maraina miraba ny olona rehetra tao trano tena faly sambatra fa lasa manana zanaka endry sy mahay manaja namakory mama ny tokony isaorana zany ve anataoy no anarany mahafinaritra ry zareo ao an-tranony a mifanaja daholo na lehibe na kely tsy misy miteny mafy izany a na mifampikitakita fa milamima daholo izay miteny rehetra zany mahafinaritra e soa izany fa mananamana tsara ianao isaorany jesosy fa nahazo namana tsara ianao ry elio a marinye misaotra aniny a dia misaotra an'i jesosy koa tena izany mihitsy mahafinaritra raika izy ny fiarahamonina ao an-tokantrano ao rehefa mahay mifanaja tsy ny olona any ivelany ihany no mendrika ao an-jaina fa naaiza naaiza no misy ianao dia ampiaro an-trano ny toetra mahay manaja mahafinaritra ny mahitankizy mahay manajy koa ianao izay mieno ity tantary ity a dia mivavahamandrikariva mba anana izany toetra mahay manajy izany anisan'ny fahendrena takiana amin'ny olona rehetra mantsy ny fahaizana manaja velomandray io
fisadorana. Izanakay malalo tina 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 izanumbahirina tena fifalina entianay layana utafitara AWR izay ilay onjany fanantenana ianovo faendrena zany no katsao fany fadalana zany ialao falala natadiavo de ho sambatra WR manolotra ho anao feo ny fanantena. Ny voninahitra, ny aja, ny dera, ny saotra dia omentsika manontolo ary mandrakariva ho an'ilay Andriamanitra namorona sy namonjy antsika ary rariny loatra izany. Hiveriko aza fa tsy ampy ny teny sy ny hira fiderana izay ataontsika ahafahana manio araka ny tokony ho izy izay tena sahazany izany Andriamanitra be fitiavana izany. Misaotra an'Andriamanitra isika fa nomeny tombonandro indray ary tafahoana eto afaka miara-mianatra sy mifampahery amin'ny alalan'ity onjapeo ny feon'ny fanantenana ity. Miarabanao ny mpiara-mianatra aminao Eliandre Mitantso. Milohan'ny hanomboantsika ny fiara-mianatra dia manasanao mba hiaraka hivavaka amiko. Rainay izay any an-danitra, misaotra anao izay satria tombontsoa lehibe nomenao anay noho ny famindraponao aminay. Inona moa izahay ary manahoana ny alehibe ny heloka eo anatrehanao no hahafahanay manonona ny anaranao sy mivavaka aminao.
kanefa ekenao zany arasainao manao an'izany zay, satria tsy misy famonjena ao anay, tsisy famonjena amin'ny hafa afa tsy eo aminao rery ihany. Ianao rery ihany no tena mahalala sy tena mahatsapa izay mahazo anay, ary manana faharetana amin'ny fitaizananay mba hanana fahatokiana feno anao eo amin'ny fiainanay. Mangataka famelan-keloko izay Jesosy io, ary mangataka ihany koa ny fananao masina mba hampahery sy hampianatra anay, amin'ny anaran'i Jesosy, amen. Ny rahantsika nijery akaiky teto, ny rahana nianatra teto, fa tsy tongatonga ho azy ny zavatra rehetra manodidina antsika, ny zava-boary manodidina antsika, atreny amin'ny lanitra eny, na eto amin'ity tany ity, na any anaty ranomasina any, na eo amin'ny fiainantsika manokana, ny famoronana antsika olombelona indrindraindrindra dia anisan'ny mahatalanjona ao anatin'izany. Nisy mpamorona isika. Ilay Andriamanitra mahery tsy toa izy no namorona antsika. Raha mety tratra ny saintsika ny fomba namoronany antsika, dia mijanona ny mahaandriamanitra azy. Fa ny tsy fahatakarantsika feno ny fomba nentiny namoronana antsika, dia anisan'ny mpirofa Andriamanitra tokoa izy. Tsy manam-pahataperana ny fahagagana miseho eto amin'izao tontolo izao misy antsika, ary tsy manam-pifarana ny fikarakaran'Andriamanitra antsika voariny. Na dia efa nanao safidy aza ny olombelona, nandika ny didin'Andriamanitra ary mitaty ny vokatra izany, dia mbola eo foana ny fahasoavan'Andriamanitra miantso antsika hiverina aminy. Asa raha fantatrao fa anisan'ny nampahery an'i Joba ary natonga azy andresy tamin'ny farany teo anatrehan'ny fitsapana mahamaino lalovany ny faharesen-dahatra nananany, fa Andriamanitra namorona izao rehetrao sy mife an'izany rehetra izany, ary fantany tsara fa mihoatra lavitra noho izany ny fiahian'Andriamanitra ny fiainany. Andehany ho jerentsika ny ampahany amin'ny teny nataon'i Jehovah tamin'ny Joba ka nampahery azy sy natonga azy andresy ho tafajoro hatramin'ny farany tamin'ny fatokiana io Andriamanitra tia azy io, na dia tao anatin'ny fahoriana lalina sy ny fisedrana mahamay azy izy. Azo novakina ny Joba toko fahavalo amin'ny telopolo manontolo. Fa noho ny fotoanantsika voafetra dia ny ampahany any novakintsika, raisintsika ohatra ny andininy fahaefatra. Taiza ry ianao fony ao nanorona ny tany, ambarao raha hainao. Jehovah eto no miteny amin'ny Joba. Toizantsika mivaky teny: iza ny nandidy izay ho refiny raha fantatrao? Iza ny nanenjana ny famolaina teo aminy? Teo amin'inona ny nanorenana ny vodiandriny, ary iza ny nametraka ny vato fehizorony? Raha niara-ny hirany kita maraina, ary nioby avokoa ireo zanak'Andriamanitra. Ary iza ny nanao varavarana misakana ny ranomasina, raha nibosesika ny voaka avy tany am-bohaka izy? Raha nanao ny rahona ho fitafiany aho, ary ny asipito foniny, nandidy ho fetrany, sady nanisy hidy sy varavarana, ka nanao hoe atreto no azonao anosoana ka tsy oatra, ary eto no ampijanonana ny fisafoaka ny onjanao. Eto Jehovah dia mampatsiaro an'i Joba fa izy no namorona sy mifeny zavatra rehetra, ary mihoatra noho izany ny fiahiny ny fiainan'i Joba. Nampahery an'i Joba izany, ary natonga azy ho tafajoro hatramin'ny farany, tafavoaka ho mpandresy izy. Fanandramana azosika iainana koa anie izany, indrindra rehefa mandalo fitsapana mafy mety andalo amin'ny fiainantsika isika. Isintona ny sainao mba hanao fanandramana miaraka amiko vetivety. Eritrereto kely anie ny fifindramonina ataon'ireo volona madinika kely, iray amin'ireo zavatra mahagaga lehibe indrindra eo amin'ny natiora izany. Amin'ny fomba hoana no hahafahan'ny vorona anankiray izay mahaivan-danja noho ny vola vy hanidina ny amin'ny arivo kilometatra tsy ankojanona
ho amin'ny fitodiana zay mbola tsy hitany akory. Efa mba ny sainao ve zany? Amin'ny fomba hoana ihany koa no ahazon'ny trondro mahitany reny rano ny poirany, ary tsy maintsy hamaky vakiny hatrany amin'ny 200 kilometatra mahery ao anatiny io ranomasina midadasika io, kanefa izy tsy mba manana tondro zotra akory. Amin'ny fomba hoana ny nahalalan'ny fotoana sy ny toerana andehanana, satria misy fotoana mihitsy izany iza nampianatra ny reny tantely hanamboatra ihany koa ny tohatantely, kanefa ditantsika fa mirafitra tsara mihitsy izany ary mahafinaritra mijery azy, mahatalanjona. Nefa ny atidohan'ny tantely dia voalaza fa tsy lehibe mihoatra ny lohampanjaitra akory. Iza ny tompo-kevitra ao ambadika izany rehetra izany? Dia izao no avalin'ny Jobantsika ao amin'ny Joba toko faharoambinifolo andiny fahafito ka hatramin'ny fahasivy. Joba toko faharoambinifolo andiny fahafito ka hatramin'ny fahasivy: anontanio ange ny biby fa hampianatra anao izy, ary ny voromanidina fanambara aminao izy, ary maka saina amin'ny tany dia hampianatra anao izy, ary ny hazandrano any an-dranomasina fa ampahalala anao izy. Izany tsy mahalala raha mandinika ireny rehetra ireny, fa nanao izany dia ny tanan'i Jehovah. Eny tokoa, Andriamanitra nanao izany rehetra izany. Ilay Andriamanitra namorona asa ianao ihany koa no nanao izany zava-mahagaga rehetra izany. Dia misarika ny saintsika izay miovaova sy be haya mandrakariva Jesosy eo anatrehany izany ao Matitoko fahenina andiny fa enina amby roapolo. Matitoko fahenina andiny fa enina amby roapolo dia hoy izy: tsy njovo ny voromanidina fa tsy mba mamafy na mijinja na mitoanao any antsopotra ireny, ary ny rainareo izay any an-danitra mamelona azy. Moa tsy mihoatra lavitra noho ireny va ianareo? Tokony hampieritreritra antsika lalina izany teny Jesosy izany. Ka manomboko izao a, rehefa tratra ny fahasairana an-tsaina ianao, manomboka kivy no toejavatra miseho amin'ny fiainanao, dia andramo ny mijery ny voninahitr'Andriamanitra sy ny heriny eo amin'ireo zava-boary manodidina anao, fa hitondra fampahirezana ho anao izany, ary hamerina anao amin'ny fahatokiana ilay Andriamanitra namorona sy namonjy anao. Amen. Ankoatra ny fiainoana amin'ny alalan'ny podcast, dia azonao atao ny miaino ny fandaharany radio AWR sampananteny malagasy amin'ny alalan'ni Facebook isan'andro amin'nyity pejy ity: AWR feon'ny fanantenana. Groupe Jude 25. Seigneur mon Dieu, que ton nom est merveilleux, que tu es grand, que tu es merveilleux. Je contemple ta gloire sur terre et dans les cieux, tout me montre que tu es merveilleux. Yeah.
je vois ce que tu as fait, le travail de tes mains. Je me sens si petite, je ne suis rien. Tu m'as saisi, tu m'as aimé et tu m'as vraiment comblé. Je veux te mandray andraikitra mitondra fanantenany. Dia mankasitraka ny fiarahanao hatrany amin'ny radio ny feon'ny fanantenana ary ny manasanao tanora indrindra mba hanaraka ny fandaharana hatramin'ny farany. Misy fitenenana manao hoe aza mitady tany malemy anorena mpangady. Dia asa ianao raha mba manamarika fa mihabetsaka ny tanora no mieritreritra, te hilamindamina, te hanambola be, te ho tafita amin'ny fiainana, kanefa tsy te hiasa mafy, tsy mba manam-paharetana amin'ny zavatra atao. Menimenina raha vao misy zavatra mafimafy ampanaovina azy. De mitady tany malemy anorena mpangady e. Resadresaka sy torohevitra mahakasika an'izay tokony ataony amin'izay indrindra ary no aroso antsika eto. De arao kely ange aloha ty tantara ity e, de avy eo isika hiaraka amin'ny namana Elion. Rehefa izay de izay. Tantara nosoratan'i Rota Sitraky ny Aina, andrenesana ho amin'ny Jedidia, Fanja ary Zoanitra. Anio fizarana voalohany. Ramatoa kely kanto. Za indrindra tompoko. Rindra kiny anarako a. Anisan'ny mpanjaitra efa ela tato amin'ny madame Eva Soa. Ny sisiondresaka nandeha mantsy omaly hoe isy ankizy vaovao hiditra hiasa ho ny androaniko. Ie, za le izy ka faly mahafantatra indrindra. Za koa toraka izany ary tena tonga rapitao ndri a. Mazoto be mihitsy. Ka efa fanindriko hatriny elana eny io voaray anatra sato e. Mba maniry ny ho lasa mpanjaitra matianina sy mahaleo tena mantsy ary efa nyriana any. Ifaninana madame Eva Soa ve? Betsaka ihany mantsy izay tovavy nandalo teto izay no nanam-pandriana mitovy amin'izany, saingy tsy nisy tavavoaka na ray azy e. Iraha mahalala koa fa tsy misy afa-tsy madame Eva Soa rery mpanjaitra avolenta sy matianina eto an-tanàna eto. Dia mazaka ny onja ny fahatao amin'ny madama leo moninato ndry. Izany ve? Eno a. Misony jereko rindra. Tsy mampaninara izay toetrany e.
fa ny fanantenako dia mba izara fahalalana betsaka ho ahy izy mandritra ny fotoana esako ato. Engane, eretako na masika azy izy e, raha izay no alasa lavitra dia tsy mampaninina ahy izany. Mbola vovodiko ndry dia be resaka eo. Ho hitandry tsara ane izany rehefa tena mandeha ny asa e. Arono aho. Mahay manjaitra tsara izany ry io izany izao sa vao hianatra mihitsy? Tsy mbola mahay raha izay no azo ilazana azy. Saingy afaka manao zavatra madinidinika toy ny hoe fikafika na mametaka bokotra na salama izany e. Ie, dia ho ataony madama mpiasapiasa tokoa indry raha izaniko. Atao ny boto fa niraka isaky ny ray minitra. Rehefa izay no mba azoko anampiana azy akiry indrindra dia ataoko a. Izy raha teo ny lehibeko dia atsaiko e. Mpiasa be votoninanatra. Ndry ve tsy gaga hoe maninona ntsika roa rery izao miasa e? Eny tokoa a, izaho izao mihevitra hoe be mpiasa be ato. Ka raha be mpiasa tato tsy ho tafiditra tato velively izany ndriry kanto a. Izany ve? Tapitra ny ala daholy ny ankizy fa tsy nahazaka ny toetra ratsy ny madama mivasoa. Izay no nahatonga azy ny tady olona aingana. Izaho koa aza izao hiala rehefa tsy ho atsy. Misy toetra ny akile madama be io e, sady manambany olona. Izay no mahaolombelona azy rindra. Fa inona izany izao no asa ataontsika sa tsy maintsy miandry amin'ny madama vao hanompoka? Draidraidraidraidray, tonga dia vao vazavaza be amin'izany fa reto. Reto misy lobaka efa vita. Bokotra sisa no apetaka dia pasohana tsara dia valina. Mino aho fa haindry tsara izany a. Ay, haiko tsara izany ka. Dia retsy ambony latabatra retsy ny kofesy ny fanjaitra e. Misy hetikely fanapahana kofe ihany koa io. Dia avereny tsara eo amin'ny toerany daholo ireo rehefa vita ny ilandry azy a. Tsy laitrako mantsy ny andre ny fimemimenona ny madama be rehefa tonga eo izy. Aza matahotra indrindra fa rahako atsakany sy andavany daholo izany rehetra izany e. Izaho aloha andeha andidy an'reto lambo reto fa amin'ny lakamiso ny reto ny tsy maintsy aterina e. Ka aleo aloha izany mba eto akaiky indrindreto no miasa dia sady mba mahita fomba fandidiana lamba e. Tsy maninona mihitsy ka. Dia vatra ndry mihitsy ve akiry kanto ny tonga maraina isan'andro manadio ny toeram-piasana. Mba mahafinaritra ny rindra miasa anaty toerana amin'ny lamimasy madio e. Atokoa moa no efa andro tokom-piainana sady mba manamaivana ny tontolo andro ihany koa. Dia mihevitra ve ndry fa azo sitraka amin'ny madama be amin'izao zavatra ataondry izao? Sanatri kosa e. Tsy filana dera sitraka no ataoko fa fitsinjovana ny fahasalamany rehetra ny fanadiovana. Izaho aloha dia tsy mahavita ry kanto aho. Izaho ve sady matina asany karama kely zavatra misy. Mbola hitady raharaha ohatra ny rainy zafilemena ihany. Sady amin'izay tsy mba olona tsara fanahakory nanaovana izany fa olona tsy mahay mankasitraka. Tsy mahavita ka. Manahoana madama? Manahoana nareo roa vavy? Efa vita indrindra ve ilay zavatra olona ho aterina androany? Eny tompoko, efa voalamiko tsara ao anaty baoritra ao. Meo aty aloha jereko kely e, sao misy zavatra tsy mety ka hanala baraka amin'ny asako ka. Ovahana indray ve izany ilay baoritra madama? Vao fa tsy olana re izany e, avy eo averina indray. Tady avindria lefa fotsiny amin'izao tsy namarinina tsara nga izy io e. Ty ary tompoko. Io ary lefa naiko. Jereo ty, misy mifandrirotra kely. Ay izany madama. Fity eto amin'ny paosiny ty e. Moro tongotra ity zipo ity koa tsy mahita tsara. Izao anie dia efa ampitsaran'ny olona ny asanao e. Avy ireny vahana tanteraka dia ahitsy ho tsara io. Dia amboary koa ho fandrirotra kely eo amin'ny paosy io.
tsy mahatianina mihitsy zao fomba fiaso zao e tsy azo ekena ka amin'ny efatra ny madama ny ora farany andraisan'ny tompony azy ity e tsy manana afa tsy adiny ray sasany tsika sisa ka so de aa tsy misy so de amboary ireo a de ataovy izay ahafotana azy ara-potoana zay eny tompoko efa vitako ihany koa tompoko ny fametahana ny bokotra sy ny fipasohana nyreto akanjo reto mety tsara ny bokotra ka fa mbola misy ny foriporitra reto izany tsy indrio tsara ny fera rehefa mipasoka ny vozina akanjo ry kanto a avy ireny mpasohany io fa tsy mety ataovy tsara ho any asanareo rovavy fa tena mandreraka mihitsy e marinae mipasoka avy ve de tsy ho ay e azafato madama fa tena nananao foana averiko mpasohana tsara reo fa aza matahotra ianao de rehefa vitanao reo rykanto de mba irahako aka ny zanako any ampianarany ianao raha riva fa tsy afaka fa manana fotoana man'olona eny madama milaza aminao ary rehefa vitako reto leo a aiza verangah de izao foana ny ainanato firitaona izay za zy efa tsy natory andro manalina ny kaly tsaran'ireo zaitra ireo mbola mahita ho kianina ihany ilay madama be kizitina ratsiny amin'izay zavatra tsy misy dikany akory mitady zavatra naritsiana ny asanao foana tsy mitenyra tsy anankiana tofoka tanteraka tsy asa tsony ny ato fa fanandevozany tena marina mitony alondriry leo atra rehefa tsy mety ny ataontsika de ekena fa tsy misy azo anamariana teny izany e ary marina ane la fanankianany misy tandrametaka la asantsika sady ilaina ane ny fanitsiana mba hahitana ny tsy mety atao e na de hoe ampikizitinana sy mikitakita be aza ny olazany azy maka leo mononako izy koa mba mila mianatra amin'nyteny fa tsika foana ny diso e ao fa ampiako ndry amerina andreo e sady haiko tsara ny fomba fanitsiana zaitra satria efa nisy fotoana nahita ny madamananao an'izany koa misaotra ary e raha zah mihitsy aloha ny teo amin'ny toerandriry kanto a tsy anaiky ny rahany iny aka zanany izany a za nga mpiasa traniny ehe tsy olana izany rindra sady tsy ndriny ny raha fa za fiarahamonina ane izany areto aty aloha ilay zaitra fa mandeha ihany ny fotoana e lozandry memenina eto miaiky ny toetrandry ary kanto ka dia mahafaly ny zokinao Eliandre Mitantsoa ny mitafatafa aminao indray tanora namana mpanaraka ity fandarana ity arabaina koa isika ray aman-dreny izay miaraka aminay eto ndao ararotina atrany ny fotoana hananantsika ahafahana miresaka mba hisotoanana lesina eo amin'ny zava-misy anisan'izany iny tantara na rahantsika teo iny zava-misy iny a izay ny velominao tantara izay na rahantsika teo ary mino aho fa efa nahita toejavatra maro tahaka an'izany ianao rehefa nanaraka niny tantara iny isika mbola itoy moa iny tantara iny a dia izao ny zavatra azo lazaina voampirofo an-trany ilay valim-pikaroana malaza nataon'ny mpikaroka mikasika ny toetsain'ny olona sy ny fifandraisan' izany amin'ny fahombiazany eo amin'ny asa ataony na ny fianarana izay ataony izao ilay fikaroana ifandraisana teto fa averina ihany mba tsy ho adino ny 5-70 ka hatrany amin'ny 80% ny fahombiazan'ny olona iray eo amin'ny zavatra ataony rehetra dia miankina amin'ny toetsainy miankina amin'ny toetsainy fa ny 20 ka hatramin'ny 50% ny ihany no vokatry ny fianarana no raisiny ara-tsaina tany ampianarana tsy manao tsinitsinina ilay fianarana ny tovozina tena zava-dehibe izany ary amporosihana mihitsy sika tsy maintsy mianatra saingy azadino fa be dehibe amin'izay zavatra tsy tovorontsika avy any ampianarana fa nanabiazana antsika na nibeazantsika satria niezaka isika mba hiaina amin'izany no miantoka ny akamaroany ny fahombiazantsika eo amin'ny fiainana ny toetsaina tokony hampieritreritra antsika tanora izany hatrany amin'ny fahatanorantsika ay zava-dehibe mihitsy manolokolo toetsaina tsara toetsaina zatra mandray andraikitra
toetsaina manana fahasahina hanatanteraka zavatra anankiray na tsy ataony rehetra aza satria tokony atao. Toetsaina mijery ny lafi tsara ny mandrakariva eo amin'ny zavatra tsy maintsy atao. Eto hitantsika fa nahay lavitra no ikanto irindra nanana tombony izy, saingy ny toetsaina izy ireo zany a na samy hafa tanteraka ny fomba fiainany sy ny fomba fiasany ary mivokatra zany teo amin'izy ireo. Ary io toetsaina io no mahatonga no ahita fifaliana amin'ny zavatra ataonao na tsia. Samy manana ny fomba fijeriny sy mitanjona kendreny amin'ny asa ataony na irindra na kanto, ary zay fomba fijery sy mitanjona kendreny zay no namaritra no aviny izy ireo. Ny anykanto dia noraisi ny asoa azy atonga azy ahailay asa hianarany ny fahasiahany madama raha izay nilazana azy hoe masika izy, kanefa za mahita fa entitra izy. Ny anyrindra dia noraisi no fanandevozana azy mihitsy indray a le fahasiahany madama. Eny ndeha atao hoe masika izy mety manana teny tsy voahevitra ihany koa izy, kanefa mitondra soanao zany, ary zay no hitany kanto. Tsy misy orinasa na asa tsy misy tsinony zany eto tany, fa rehefa hitanao fa be kokoa ny soa azonao avy amin'ilay asa dia ataovy ampitiavana fa ampivoatranao zany. Ilay madama mpampiasa eto rehefa jerena akaiky araka ny fijeriko azy ho iateo a dia entitra fa tsy masika, ary mamolaka manazatra ny kanto sorindra mihitsy izy a mba hanao asa tsara. Raha ti tenany izy dia tsy nanao an'izany, nataony ny ampahany betsaka misy ny tsyambaratelon'ilay asa, dia zay tena ho vitan'izy roa no ampanaoviny. Fa matoa izy a manazatra azy roa amin'ny lafiny rehetra amin'ilay asa dia misy fitiavana te ti ampita zavatra tsara, ti ampianatra zavatra tsara azy roa zany, ary zay no hitan'kanto. Ilaina ny kolokolo toetsaina mijery ny lafi tsara ny mandrakariva tahaka an'izany, indrindra rehefa miasa. Ny fiainana ny mitohy foany, ary tsy any amin'ny fiafaran'ny fiainana ianao vao mitady ny fahasambarana, fa eo ampanatanterahana ny asa tao ianao no mitady zavatra mahafinaritra asambatra anao. Rehefa nanapa-kevitra ny anoho ny asanao ianao dia ataovy ampifaliana zany fa aza mijanona eo nefa menimenina. Dia ilao lavitra ary tanora namana ny mitady tany malemy anorenam-pangady ny fiteny malagasy izay. Raha lazaina ny fomba hafa amin'ny fisehoan'izany dia izao: sady te azo vola be, te ho sambatra be, kanefa tsy te hiasa mafy, tsy mahavita miafy. Ary izany no isan'ny mahatonga ny tanora maro ialana tsiny lasa mitady vaaolana mora azona vola tahaka mivaro tena sy ny mangalatra rehefa lehibe, satria tsy nizatra tamin'izany hoe fandraisana andraikitra izany, tsy nizatra tamin'izany hoe asa mafy izany, fifoazana voamaraina amin'ny andro mangatsika be izany tsy maintsy mandeha, satria miankina amin'izany ohatra ny fahafahan'ny fianakaviana mivelona, fanampiana ny dada sineny melohany andehanana mianatra. Izay ohatra taloha dia tsy maintsy matsaka ny amin'ny efatra maraina, amin'ny dimy maraina, melohany andehanana mianatra na mangatsika na mafana ny andro. Dia namolavola izany, namolavola ny toetra izany, fa ny zavatra rehetra raha mbola eto amin'ity tany ity dia tsy maintsy manomboka amin'ny fiaretana. Tsy hoe izay zavatra azona fafinaretana no sady azona vola no atao, tsy mahasoa zany zavatra izany. Ilaintsika ny mizatra amin'ny asa mafy mila faharetana te amin'ny fahatanorana mihitsy. Asa raha efa nahitany ireny olona matanjaka manao ara-marsio na manao katra na manao jido isika, na koa tompon-daka manerantany amin'ny hazakazaka ireny, antaonany maro ny fiafiana tsy maintsy nataon'izy ireny namolahytena niaraka tamin'ny mpanazatra mba hahafahana manatratra n'izany tanjony izany, fa tsy vitan'ny fatorimaraina sy ny fitsilamidamoany zany. Tsy mety ny mandositra antosirana daholo rehefa asa na fianarana mitakezaka dia miovaova sekoly, miovaova asa, dia ny tsy mbola disoriana loatra mizara mamola tena manao zavatra. Na dia manana mpanampy, manana tombontsoa manana mpanampy aza ianao an-trano a, dia angatao mihitsy inona ny mba andraikitra ato an-trano zay hizarako mandray andraikitra,
manomboka amin'ny fandraisana andraikitra amin'ny zavatra madinika madinika ny fahafahanao amin'ny fehzavatra ngezangeza kokoa hatrany. Efa notantaraiko teto fa tsy maninona ny mamerina azy ho an'ireo zandry mbola tsy nandre. Zaho a dia taizany dadabeko ary nisy ohatra anankiray tsy afaka ho andoroko mihitsy a zay nolazainy ahy. Ny fiainana anako izy a dia tahaka ny tsipika lavabe anankiray, tahaka ny regla be anankiray zay ndeha atao hoe ny tapany amin'izy io mamy, ny tapany mangidy. Dia anjaranao no misafidy na lay mangidy ny tiana hohanina miloha na lay mamy ny tiana hohanina miloha. Azoko tsara ny tiana olazaina, manomboka amin'ny fiafiana amin'ny zavatra mety mangidy mihitsy aza ny fiainana, ary izany no mamola volanao anana fiainana mamy any aoriana. Ka jereo amin'ny lafi tsarany ny fiafiana sy izay mety ho fandeferana sy fiaretana ao amin'ny toeram-piasana raha toa ka hitanao fa misy fianarana azonao tovozina avy amin'izany. Atsara no avinao mizara mandray andraikitra, tsy miandry baiko eo amin'izay zavatra tsapa fa tokony atao. Azandosiranareo anjara andraikitra ao manomboka ao an-trano, averina ihany manomboka amin'ireny anjara asa madinidinika ao an-trano ireny, na tsy maome fafinaretana avy an-trany aza dia vitao ny anjaranao, fa mamolavola tsy kelikely ny toetranao ho lasa olona tompony andraikitra azo ianteherany ireny any aoriany. Azadino fa tsy afaka miala amin'ny andraikitra mitondra atsimboana sy olana isika, satria izay no fepetra no raisin'andriamanitra mba hanitsinany tsy mety teo amin'ny fiainana zanak'olombelona. Manomboko izao izy matsiany Adama dia ny atsimboany tavanao ny nanana hoaniny. Aza raisina ozony izany, fa izay ny lalana nataon'andriamanitra mba hitezana antsika hiverina amin'ny laoniny indray amin'ny toerana tiany hametrahana antsika. Ary farany ho antsika tanora, mahery vaiky amin'ny fiainantsika ny hery miasa mangina avy amin'ny tanora mitovy amintsika. Izao anefa tsy izay fanao ny namanao dia mety daholo. Ny tanora samanao ny tokony atao na tsy tia ny namany atao aza, ireny no lasa sangany eo amin'ny fiainany any aoriana. Ireny no any tanora azo antoka fa tsy maintsy tafita eo amin'ny fiainany. Averina indray, ny tanora manao ny tokony atao na tsy tia ny namany atao aza, ireny no lasa sangany sy ho tafita eo amin'ny fiainany aoriana. Fa ny mpanaradreny rano makatahaka be fahatany ny ataony namany fotsiny dia tsy iova koa fa tahaka an'ireo naman'ireo ihany ny afarany. Mbola itoy moa iny tantara izay narahantsika teo iny dia ho hitantsika eo indray ny vokany sy nylesona tsara ho raisintsika avy amin'izany. Fa dia manao mandra-peona vetivety indray ny zokinao Elion Andriamitantso. Eny ary, mbola hoitoizantsika ny resadresaka sy ny torohevitra amin'ny manaraka fa anjarantsika amin'ny mandray lesona tamin'izay nyresahana teto. Dia misaotranao nanaraka izany hatramin'ny farany. Misaotra ny rilay ihany koa ny antsoroka ny ara-teknika. Andriamanitra ny hanampy antsika hanome fahendrenantsika amin'izay atao rehetra. Amin'ny manaraka indray ary. AWR boîte postale 7 Antananarivo 100 faniteninao no fahamarinana. Taridalana manokana fianarana baiboly avoka ny fiangonana advantista maneran-tany, iarahanao amin'ny radio feony fanantenana. Arahaba ry mpiainonamana, misaotra anao mbola vonona anaraka ny fiarantsika mianatra ny tenin'Andriamanitra. Miaraka aminao eto ny mpiara-mianatra aminao Kaleba Andretsikivy. Famora ny ziogako, izany no lohateny ny fianarantsika anio. Efa nianarantsika fa
mifandraika amin'ny fampiasan'ny fivavahana jodaisma ny teny hoe zioga ny fampiasan'ny matio azy. Ankoatr'izay, ity zioga ity dia mifandraika amin'ireo andalateny hafa ao amin'ny testamenta vaovao izay manondro ny fantakaran'ny olona ny lalàna amin'ny heviny diso. Nanjary zioga mavesatra teo amin'ny olona ny lalàna sasany noho ny fampiarana diso azy ireny. Ny teny hoe mora ao amin'ny matio toko faraky ambin'ny folo andininy fahatelopolo dia azo dika ihany koa hoe tsara, mahasoa, mahafinaritra. Maro ny olona mihevitra ny lalàn'Andriamanitra hoenjana, sarotra rahana ary tsy mifanaraka amin'ny zava-misy. Ahoana no hanampiantsika azy ireo ahita ny fahatsaran'ny lalàna sy aneho fitiavana ilay mpanome azy? Ity misy ohatra iray: tsaroany ray aman-dreny mandrakariva ny fotoana voalohany naizany zanany namindra. Ny famindra voalohany izay mangozogozo dia raha ny fanandramana mamindra fanondroany, avy eo fanotelony, ary raha mbola toizany izany dia mety ho tafotoana ilay zaza ka enjera. Mety arahan-dranomaso izany, mety isy mangana koa aza ny vatany, kanefa rehefa mahatsapa ny fahafahany mihetsika ilay zaza dia hitsangana ka anandrana hamindra indray. Mamindra izy, mienjera ary mitsangana, dia toy izany hatrany. Miverimberina izany mandra-pahaizany mamindra tsara. Na dia tafitohina sy mianjera aza nefa izy dia misy endrika kely falifaly no sady maneho ampandresena hoe dada, neny, mahay mandeha. Mety tsy ho mora mandrakariva ny miara-mandeha amin'i Jesosy, kanefa izany no lalana mankany amin'ny fiainana ary izany no tokony atao. Mety ho tafitohina isika, mety ianjera mihitsy aza, kanefa afaka miarina ary manohy ny fiarahana mandeha amin'indray. Zao ny soratan'ny Paoly eo amin'ny Galatiana toko fahadimy andininy voalohany. Galatiana toko fahadimy andininy voalohany: ho amin'ny fahafahana no nanafahan'i Kristy antsika ka tomoera tsara fa aza mety ho azon'ny zioga fanandevozana intsony. Inona moa no hevitra izany? Ahoana no nanafahan'i Kristy antsika? Inona no mahasamihafa ny zioga entintsika sy ny zioga fanandevozana izay ampitandremany apôstoly Paoly antsika? Azontsika antoka aloha fa na inona na inona tena tiany Paoly ambara aminy hoe zioga fanandevozana dia tsy miresaka velively ny amin'ny fankatoavana ny lalàn'Andriamanitra, izany hoe ny didy folo izy tsy akory. Ny mifanohitra amin'izany aza ny tena marina. Ny fomba azahoantsika fitsarana marina sy fahalalàna dia amin'ny alalan'ny fankatoavana sy ny finoana ary ny fahatakarana fa azo antoka ny famonjenantsika. Ary izany famonjena izany dia noho ny fanaronany fahamarinan'i Kristy antsika fa tsy noho ny lalàna. Manome fitsarana kokoa ny fankatoavana ny lalàn'Andriamanitra noho ny fandikana azy. Sa ahoana hoy ianao? Azo oharina amin'ny lalana ny lalàna. Mahagaga fa mitovy tsipelina ireo teny ireo, fa ny fanononantsika azy no samihafa. Inona no anjoany olona iray miala amin'ny lalana? Mazava ho azy fa loza no vokatr' izany: ratra, fijaliana, tsy fahatongavana any amin'ny ale ary mety ho fahafatesana azy. Raha tian'Andriamanitra isika dia ho zioga maivana ny fitandremantsika ny lalàna. Izay no mamarana ny fiarantsika mianatra androany. Manome fotoananao ao amin'ny fizaranao anaraka ny mpiara-mianatra aminao Kaleba Andretsikivy. Adventist World Radio, The Voice of Hope, Radio Femini Fanantenana. Ny farana treto ny fanarahanao ny fandaharany radio Feo Fanantenana na ny AWR amin'ny teny Malagasy. Azonao atao ny mamerina miaino sy maka maimaimpona ny fandaharana vokarinay amin'ny teny pirenena mihoatriny zato amin'ny fotoana rehetra. Raisoarin'ny adresy ahafahanao manao izany: www.awr.org na www.feofanantenana.org.